quoi? Tu m'intimides, tu es ça de l'ensemble, de nouveau faux fin, non, Steve? Tu verras, mets-toi dans IBC News. Mets-toi, et tu verras. VTI, une société de conception, de fabrication, d'installation de portes et fenêtres en aluminium, volets roulants, rideaux métalliques, véranda, ainsi que vente de vitres et tôles. VTI vous présente IBC News. VTI, prêt à vous servir. Je lui ai dit que je suis fit pour ne fit rien avoir ni vomir mal au tenam sans ni fit bien à jam ni mal à la camise. Je suis fait pour le coup, c'est un favori à que ni HCC. Au mal c'est un drone. Ni si est notre iva que n'en fait un ni fit rien à mon bas ni fait pour mal ni fit bien les Matat chama dit nani a effacé la chama dit mi la tonne nani vukata luti a unja na vetom tik mi angavan mazangi sa tonne. Ma vukata marche haniti karaza na vomaneti si ketantua na saint de manzifazi ani valam si folisan zatu ni vukata vetom adagaskar de a unja na nivela ni afku. Totul ni fitarana mbola vitsy ni olana malala ni fisinjana tao e paina expert izany amin'ny kabeny io ni fitarana no ilaina izay pa izay na izany aza misy any olotsotra avaka maka ni pay andalla akana hevitra na ihany koa andinika amin'ny kasikara raha izay entina amintsika ato anatin'ny fampalambavao ny asany expert. Dans une famille, ils ont assemblé plutôt de soulever norvégien, si japonais, tant ni fadja mas ni oman, à quelque ni Iran, ni n'embarque États-Unis, fani iranien, nous tout n'entre dans les années, n'a mal avec un moniteur, torinzei. Dianga falina injayari tum klasi tum kwav nurusuna meravav tu kachanao amni lala nizao fam palalamba vauzao, manul chandiara pari merabano enku franciara kutumanga. Miaraba ni namana maulin zara zahari manana si miaraba tzika ane tukachanu. Apanarika ni fapalamba vahu etom ni faitalafchi ni ABC. Manasanao amtiafana achan ya rekamnei acham ni farani. Vavao amifandray amin'ny fikirakirana ny vokam-pividianana ny tombo indray ny kandida tonga nametraka fitarainana teny anivon'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana androany. Mikasika ny fihetsika nandritra ny fampelezan-kevitra sy ireo osoka hita nandritra ny fifidianana no anton'izany. Hatreto anefa dia tsy mbola namoaka ara-potoana anisan'ireo kandida nitondra ny fitarainana teny amin'ity andrim-panjakana ity. Raha nivoaka farany tao amin'ny hiatranokalan'ny HCC dia misy saraky amby efapolo izany sihatra amin'ny enina jona teo. Araka ny nambaran'ny tompony andraikitra dia mahakasika ny tsy fanajana ireo lalàna mikasika ny fifidianana sy fanodikodiana ambato ary ny kolokolo sy no tena maro anisa ao anatin'ireo fitarainana ireo. Andeha rantsika ny fanampanazavana mikasika izay. Eo any tsy fandraisana andraikitra na tompona andraikim-panjakana dia eo ihany koa ny trindry a izay natao tamin'ny filoham-pokotany rehetra izay nampirozena moa izany dia misy koa ny trindry a izay natao taminay kandida mihitsy izany teny tamin'nandritry ny fifidianana dia nisy koa ny vonolona izay natao tamin'ny akizy a nanao propagande a niaraka tamiko izany. Patra amin'ny daty ny famoahana ny vokatra vonjimaika feno avy any anivon'ny senisia ny fotoana andraisany tsy vomera mahaleo tena mikarakara ny fifidianana ity ny fitoriana rehetra raha nisy fanazavana. Atreto dia miisa raika amin'ny fitopolo ny fitoriana voaran'izy ireo hatramin'ny omaly alakamisy fitoriana mandidina ny tsy fanarahan-dalàna nandritra ny fampelezan-kevitra sy ny fividianana ho solombam-bahoaka no tanterahana tamin'ny fito amby roapolo mey farany teo hanitatra nataon'ny seny hatrany na dia efa maro aza ny nametraka izany fitoriana izany dia manana hatramin'ny rampitso sabotsy dimy ambin'ny folo jona ireo kandida orin'izay kosa dia ny seny no mitondra izany eny anivon'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana.
Fa vavao amifandray amin'ny fanomana ny fetin'ny iverenana ny fahaleovantena kosa indray hoentitra ny fitandrona ny filaminana mialoha mandritra ary aoriana ny fankalazana. Fitaovana raitra ihany koa no ampiasain'ny mpitandro ny filaminana amin'ny fisavana rehetra atao. Isan'andro nanomboka tamin'ny 6 Jona teo moa ny fankalazana ny fetim-pirenena. Ho amin'ity taona ity, seho isan-karazany fieterahana amin'ny mpanakanto maro. Isy ihany koa ny mpanakanto vahiny izay nasaina manokana. Toy ny isan-taona ny afomanga, ny andro ny 5 Jona ary ny matso izay atao mamasina, izay hanomboka amin'ny 7 ora tolakandro. Ravarazafimahenina sy mampiondrandri anjalala no mitatitra ny andindiny izay. Ny vovavady de miditra noho ny maneho ny toerana de manomboka mikombe folo ka hatramin'ny roa misy fanetana zany ataon'ny koral ny fitombam-patsakana tonga ny ambonin'ny roa tonga ny filoham-pirenena de manangatsaina tena manangatsaina mihitsy satria eo ampovoan'ny voalohany zany eo amin'ny intelo zany ny miaramila efa manao pozemitra endra anazy de alefa nitsangatsangana de rehefa voany filoham-pirenena miarabany filolan-da amin'ny fetiny satria fetiny moa izy io zany de rehefa aveo miodina manao toro ny filohan'ny repoblika miarabany vahoaka malagasy vita zay a de mandeha ny défilé eo amin'ny 2750 eo ny mandeha tongo aloha moa zany 5 arivo de mitsangana tômôbila eo amin'ny 5 eo de ny fahareta moa eo amin'ny adin-droa ihany de mareko fa misy de vita ny matso de mandeha amin'izay ndray le démonstration dynamique zay fahaiza manao sy fa mifampisehoana ny anakingy ihany miaramila moa zany eo amin'ny sasakadinao misy miaramila latsaka amin'ny parachute ao. Ny olom-pirenena no tsinjovina manokana mandritra ireo fotoana ireo. Nankanevitra ireo olom-pirenena ihany koa izahay makasika amin'ny fandaram-potoana ho fankalazana izay fety izay. Ay, zay aloha isan-taona tsy maintsy makeny anao zay mijery afomanga zay mba nofady aman-janakay efa zay mihitsy no nahazatra anay. Ny anay zany tsy maintsy efa eo homanina foana hoe ijery matsiny mahamasiny tsika fa zay fa ny tsisy zany mbola miasa foana ny ankizy a de tena tsy maintsy manomana fety. Isamiavaka mandritra ny fankalazana ihany koa ny fanentanana ataony eo anivo ny ministera ny fiarovam-pirenena, eo ny fanentanana ny olona nangana ny sainam-pirenena, misy ihany koa ny famerenana ny fampianarana fahalalam-pomba eny anivon'ny sekoly miaraka amin'ny fampahafantarana ny tantaram-pirenena. Eo moa le resaka le hoe fananganan-tsaina ny iram-pirenena azavaina amin-dreo mihitsy hoe ihona le dikan'le fananganan-tsaina fanomezina asina n'le firenena misaina zany mahafirenena ny firenena de eo le inona le dikan'le fotsy mena maitso de eo koa apetraka amin'izareo koa le iram-pirenena zay tena mifono zava-dalina mihitsy ao anatiny eo de azavaina amin'nyle ankizy mpianatra mba takatra zareo tsara le dikan'le izy fa tsy hoe irairana fotsiny le izy. Iny moa zany resaka le fahadefiny de efa mandeha any amin'ny sekoly a SFF satria any zany nanomboana azy de mandeha makany amin'ny lycée de makany amin'ny biraom-panjakana de tita tamin'le efa maromaro ny vita efa niana tamin'ny DNTP 20 koa zay ny fahatrako 20 de efa mena ny tsara tokony ho fantatra izy ary tokony ampitana any amin'ny toerana misy amin'zareo a de mitatra eran'ny Madagasikara zany le izy de mbola mitohy jusque hatrany amin'ny 2020 zany tenenako teo. Betsaka ny fandaram-potoana ho fankalazana tsingeritaona 5/50 nahazahoana ny fahaleovantena. Isy ny fampiratiana tsara ny tantara nahazoana ny fahaleovantena sy eo an-dapihazo soratia momba ny fahaleovantena sy ireo orona tsara mitantara ny fahaleovantena amin'ny anao manjerim-panjakana. Isy ny didipoatra faobe amin'ny CSB2 Ambohimanarina Rahampitso sy ny CSB2 Namontana ny asabotsy 20/6 izay samy amin'ny 6 ora maraina avokoa. Maro koa ireo hetsika fanatanjahantena hifaninanana amin'izany sy ny fizarana solombodiakoho ho an'ireo be antitra sy fanomezana ho an'ny mahantra manerina ireo boribory tany enina eto amin'ny kommuna Antananarivo. Manerana ny nosy isy ihany koa ny hetsika maro samihafa hanafan'izany fankalazana ny fetim-pirenena sy fetin'ny folaolan-dahy izany. Fa eo amin'ny vaovao ny toekarena kosa indray efa manomboka mivoatra amin'ny fizahantany ny malagasy saingy mbola mila ezaka hoy ny mpandraharaha matianina eo amin'ny sehatry ny fizahantany.
Tsy ampy ny fankafizan'ny Malagasy ny zavaboary ary ny fitaizana manodidina ny fizahantany. Antony mahatonga ny Malagasy somary marisarisa manao izay fizahantany izay. Tafiditra ao anatin'ny ezaka tao eto amin'ny firenena momba ny fampiroboroboana ny fizahantany amin'izao fotoana izao ny fisarihana ny Malagasy izahantany hoy ny avy amin'ny ofisim-pirenena momba ny fizahantany. Mitatra anao ny antsipian'izay Clarisse Hazarimana sy Roa Valandriamaikisao. Nisy fivoarana azo-tsapahin-tanana ny fahitana ny Malagasy mizahantany tato anatin'ny dimy taona. Manomboka mitombo ireo liana amin'ny fitsidihana ireo toerana manan-tantara sy malaza amin'ny fizahantany manerana nosy. Nanamafy izany ny mpandraraha misehatra fifandrindrana fitsangatsanganana iray. Nomariny kosa fa mbola mila ezaka isika hahatongavana firoborobon'ny fizahantany eto anatiny. Tafiditra ao anatin'izany ny fankafizana ireo zavaboary mampiavaka ny nosintsika ary mila fitahizana ihany koa. Fanomezana lanja n'ilay fizahantany fa tena mampitombo ary tena mampisy hitantsika hoe fankasitrahana ny zavatra misy eo amin'ny tena ny fanaovana fizahantany, satria ny tsirairay tsy maintsy mihe mivelatra mihe mandroso ao amin'ny mahay olona azy ao a, ary dia anisan'ny tena anisa hoe fitaovana anankiray a, hetsika anankiray a, ary sehatrasa anankiray mampitombo an'izany estime de soi na hoe ny fankafi ny fananana toky amin'ny tena zay ahafahanao manao zavatra be da be any oriana noho ny fivoahana kely mandritra ny herinandro, ahafahanao mamokatra kokoa zany amin'ny lafiny hoe fampandrosoana ny tenanao sy fampandrosoana manodidina ny fizahantany noho izany teninay dia manentana ny olona izahantany. Mba hisintonana ny Malagasy azo tombony amin'ireo zavaboary sy toerana mampiavaka ny faritra manerana nosy, fandaharan'asa toana ny fitondram-panjakana isan-taona ny fisian'ireo hetsika ara-kolontsaina sy ara-pizahantany tanterahina amin'ny faritra samihafa. Tanjona ny anampiana ny olona ahafantatra ny mampiavaka ireo faritra tsirairay manana ny maha izy azy eo amin'ny lafin'ny fizahantany. Miteny anareo afa isan-taona dia matetika ireo faritra irairay ra Madagasikara dia samy manana hetsika manokana. Ao ny Baobab Fosa, ao ny Donia, isan-karazany zany eraky ny faritra samy manana ny azy. Dia amin'io fotoana io a dia eo ny anjara asan'ny ONTM mampafantatra manao ny communication manohana amin'ny communication ataon'ry zareo. Ankoatra izay, manana manam-pahaizana maro na apahiraha manokana momba ny fizahantany isika eto Madagasikara saingy somary takona. Vokatra izany dia misy amin'izy ireo no miara-miasa amin'ny firenen-kafa ary ny tsy miankina ihany no tena miara-miasa amin'izy ireo raha ny eto an-toerana. Eto rehefa tena hoe misy projet na misy vola venivelona ampiasaina dia miantso manam-pahaizana vahiny foana. Dia zay tsy hoe tsy mety raha misy eto an-toerana dia aleo mba ampiasaina koa ny eto an-toerana. Zay tsy midika hoe tsy tia vahiny tsika, afaka somantsara tsika miara-miasa amin'ny vahiny. Satria araka ny tenako teo hoe ny vahiny mety manatra akeo fa tsy malala ny zava-misy eto an-toerana. Dia rehefa miara-miasa ny vahiny sy ny malagasy dia mety afaka mamoaka zavatra tsaratsara kokoa. Mba ahafahana izy ireo mandray anjara sy mitondra ny anjara biriky ny amin'ny fampiroboroboana ny fizahantany eto an-toerana, nivondrana amin'ny fikambanana iray ireo mpahairaha amin'ny fizahantany, androany no nampahafantatra ny fijoroan'ny fikambanana izy ireo. Manampy ara-kevitra sy manolotsaina ho an'ny mpandraraha na ho an'ny fandaharan'asa mifandraika amin'ny fizahantany no tena antom-pisiana izy ireo. Vaovao ny toe-karena izay hatrany vola an-tapitrisan'ny euro no ampiasain'ny firenena indoneziana eto Madagasikara ho ny mpiandraikidrarany masivony Indonezia. Ny resaka fitrandrahana arena kibon'ny tany sy ny fananganana fotodrafitrasa no mahasarika azy ireo amatsy vola eto amintsika. Ilana fampiresahana mazava amin'ny fitondram-panjakana nefa izany eo ny fiantohana ny vola ampiasainy ary ny resaka fandriam-pahalemana. Ravorazafy Mahenina sy Jinara Jonarso. Ny firenena eropeana sy aziatika ireo no tena mpanjifa ny vokatra lojy avy eto Madagasikara. Faritra telo no tena mpamokatra ity voamaina ity eto an-toerana dia ny an'ny Sofia, Boeny ary Betsiboka. Raha ny zava-misy hatreto, tsy mbola mahasehaka ny tinady eo amin'ny tsena iraisam-pirenena ny vokatra misy. Sakana tsy ahafahany tantsaha
tena mivelatra amin'ny famokarana, nisy fampiny tosika arabola izay ilaina amin'ny fikarakarana ny vokatra, eo ihany koa ny olana amin'ny famatsiana masomboly. Ny vidim-panafody lafo dia lafo, ny mila fototra fitrasa tena mipetraka izany amin'ny fandarana asam-panjakana raha tiana ny ampitombo an'io, satria mbola azadiny fa mbola ao ihany koa ireo tantsaha izay tsy manana tany fa mbola manofa tany fa izy nefa dia tantsaha. Dia izany rehetrarehetra izany zany mbola tokony hoe hojerena miaraka, satria ao amin'ny financement amin'ny resaka fanafody, resaka semence, resaka masomboly, resaka vola hoentina miatrika an'ilay izy, satria ao anatin'ny fahavaratra azadiny fa tena sahirana ny olona. Boena rehefa fahavaratra ny andro dia nefa ny ao anatin'io mois de mars izany vo vita kely ny fahavaratra, manomboka mikarakara ianao amin'izany fambolena lojo izany. Tafiditra ao anatin'ireo firenena lohalaharana amin'ny famokarana lojo maneran-tany Madagasikara ary miavaka amin'ny kalitaon'ny vokatra. Ny lojo izay jifain'ireo vahiny ahodina ho vokatra sakafo toy ny lafarinina. Kendrena amin'izao fotoana izao ny sarihana ny mpandraharaha eto an-toerana anjifa ny vokatra ary anodina izany eto an-toerana ihany mba hitombony arikarena azo miainga amin'ny lojo. Valo amin'ny 50 isan-jato ny vokatra tsika dia miondrana ny velany. Noho izany miankin-doha tanteraka amina korona produit any ivelany izany ity resaka lojo ity. Raha vao midina ny koro dia midina ny vidiny aty amin'ny tantsaha dia kivo ilay tantsaha. Ka mba diniana amin'ity hoe ahoana ny fomba hahafahantsika malagasy mba manjifa ny lojintsika. Fantatritsika fa io zavatra vidindry zareo aty amintsika io dia ahodindry zareo, ahodina lafarinina izy io tongany, indraindray io lafarinina io ihany no averindry zareo makaty amintsika. Ka maninona moa raha itsika no mba manodina ny vokatrantsika dia eto misy mpandraharaha afaka manao an'izany sady ny gasy afaka mihinana an'izany rehefa avy eo. Isan'ny mbola mila ezaka ihany koa amin'izao fotoana izao ny momba ny fifehezana ny fampiasana ny pestisida eo amin'ny fitahirizana ireo vokatra lojy ho any tantsaha. Ity faran'izay mety animba ny kalitaon'ny vokatra ka isy fiantraikany eo amin'ny fanjifana izany. Ho fanatsarana sehampiariana momba ny lojy, misy ny hetsika isan-taona atao izay hanomezana sehatra fifanankalozana ho an'ny fiaraha-miasan'ny mpisehatra rehetra ary fanankalozan-kevitra ihany koa amin'ny fanatsarana ny sehampiariana. Ny 20 hatramin'ny 23 jona izao no natanterahana izany amin'ity taona ity any manerinerina faritra Boeny. Hitantsika tany an-trano avy hatrany fa ny fanadihadiana mahakasika ny vokatra sy ny fanondranana lojy eto amintsika no narahantsika teo. Zao kosa dia andeha hiverenantsika ny mahakasika ny fampiasam-bola ny indonesiana eto Madagasikara. Orinasa indonesiana misy 5 hatreto no resy lahatra fampiasa vola eto amintsika. Mbola malalaka ny sehatra rehetra misy ary azotrandrahina tsara eto Madagasikara hoy ny masivohiny. Tsy maintsy miroso amin'ny fanadihadiana mialoha nefa vao afaka mampiasa vola na tsia. Magnanay participation indonesia dalam pembangunan. Satria fiaraha-miasa eo ampiralahiana amin'ny indonesia sy Madagasikara izy ity dia indonesia dia anampy araka izay heriny ahafahana matanteraka an'izay vinan'ny filoham-pirenena izay. Tafiditra ao anatin'izany ohatra ny resaka chemin de fer raha ohatra hoe ny infrastructure dia misy ihany koa ny resaka infrastructure hafa toy ny lalana sy ny maro isan-karazany. Mahakasika ny resaka financement izay dia afaka atao ny mifandraharaha mifanaiky amin'ny Madagasikara, inona no marimaritra iraisana ahafahana manatanteraka an'izay vina izay. Sehatra maro no fanera Madagasikara sy Indonezia niara-niasa nanomboka taona 1940 sy 2000 nanome viza maimaim-poana ho an'ireo mpizahatany malagasy ihany koa ity firenena ity. Manana tombony lehibe isika amin'ny harena maro ananana, indrindra ny harena kibon'ny tany toy ny kela sy kobalta sy maro hafa hoy izy ireo. Ireo no hitondra fampandrosoana raha tsara ny fitantanana izany, hoy hatrany mpiandraikitra rany Masivo any Indonezia. Fa no tanterahana tamin'ny 20 jona lasa teo ny fifanaova tsininy arahana tamin'ny ministeran'ny vola sy ny tetibola niaraka tamin'ny badina ny banky afrikana ho an'ny fampandrosoana amin'ny famatsiam-bola ny fanamboarana ny tetezany mangoky amin'ny lalam-pirenena fahasivy.
Matratra hatramin'ny efatra amby enimpolo faingo valo amby roapolo tapitrisa dolara amerikana ny vola anamboarana ity tetika asa ity ary ny araika amby telopolo isanjato izay vola novatsian'ny abad ankoatra izay dia misy ihany koa ny fiarahamentana eo amin'ny tahirim-bola ny saodianina ny ofid ny tahirim-bola koesian ary ny governemanta malagasy amin'ny fananganana ity tetezana ity tafiditra ao anatin'ny fanarenana ny lalam-pirenena fa sivy mba hialana tanteraka amin'ny fampiasana ny baka ao bevoay ity tetikasa ity fa izay ny mahakasika an'iny fa hiatrivetivety ato anatin' reto dokavarotra reto isika. VTI, une société de conception, de fabrication, d'installation de portes et fenêtres en aluminium, volets roulants, rideaux métalliques, vérandas, ainsi que vente de vitres et tôles, vous propose la gamme de produits adaptés à votre projet et budget. Et rendez-vous chez VTI à environ 150 mètres de Galanat à la Tamat. VTI, prêt à vous servir. Ton temps vient à passer nos ini. Yé, Faoul, nous irons bien l'active à Wam. Ton temps des manatus manafutsin nif, mis calcium as fluorien cuise. C'est manamaf smiaron nif, manaman chaniat vavan chlorophylle as monte à Wam. Ni ton temps des mis brus nif yan cu. Ton temps junior ou anyekis, c'est mis tirumokaz. Ni ton temps thérapeutique, c'est manalef akan fan antenne nif marar. Dentifrice voluan vita malagas, manarakan fintereza pirenin, muranumreet. Dentifrice natoan pianakad. Ton temps, du tonus pour vos dents. No Comment Festival première édition sur l'allée des Palmiers à Tsavoul à partir de 19h. Jeudi 20 juin, Zaï, Tarkat Général, Princio. Vendredi 21 juin, Salal, Rakrouts, Rabous. Samedi 22 juin, Dodol, Dzoudzoub, Tiliv. Prévente des billets, Super Musique, No Comment Paris Sourak, Boutique La Subi Campa Samadine, No Comment Sarah Lalane. Prix d'entrée 5000 arrière. En partenaire, Mouramour, 20 sur 20, Ethiopian Airlines, Sirix, Polyclinique Ilaf, Ford Bematerotto, THB, RFM, Pepsi, Canal Plus. Avec le soutien du ministère de la Culture. Nanouka Tamfaz, Sakutane Banfouotan, ou Efanakamam Natura Santoutoul, Nsavada Tumetalane Mamine. Napitaindreo ray mandrengo tamiko ny fitiavana zavatra tsara sy lafo rara, ny fitiavana asa amin'ny hoditra. Tatiorina, tombony ho hainy fahaizana manome lanja ny zavatra rehetra, enina dia madinika indrindra aza. Lasa zary fiainako ao anatin'ny asako ankehitriny atao amin'ny aigle d'or, ny fitiavana ny asa vokaly, ny fiangaliana ny asa amin'ny hoditra. Reo rehetr'ireo ny mbola tiako ampitaina amin'ny fianakaviana sy ny taranako. Aigle d'or, tataram-pitiavana nandritry ny impolo taona. Aigle d'or, miaraka amiko isan'andro. Maman, j'ai soif. Pourquoi ce blender ne marche pas? Le micro-ondes ne marche pas non plus? Et les filles, on a aussi un problème avec le rice cooker. Moi, je n'ai jamais eu ce genre de problème avec mes appareils électroménagers parce que je fais confiance à Trust. Trust! Faites confiance à la marque Trust car c'est de la bonne qualité, ça dure longtemps, en plus c'est fiable avec une garantie de 2 ans. Trust, votre marque de confiance. Disponible dans tous les magasins Cosmos et les revendeurs Uditech. Canal 7 Events de Manoul Tchawanaou, une foire fouille de l'indépendance à Diane Fatel. Foire à l'Ibéouan, faites une fale fatel. Ni fa raiky amby roapolo, fa roa amby roapolo, fa telo amby roapolo, ary ny fa efatra amby roapolo jona ho avy zao. Eny amin'ny village boara Andotapenaka. Ho hitanao ao, reo fampirantiana maro be amin'ny karazan'entana isan-karazany. Toy ny akanjo, kiraro, teknôlôjia, kojakojan-dakozia, karazan-tsakafo ary tamin'ny fambolena sy ny fiompiana. Isy kilalao isan-karazany ho an'ny ankizy.
Si. Aza misalasala ary. Tongava miantsena fa fety pirenena. Ny faraika amby roapolo, faharoa amby roapolo, fahatelo amby roapolo sy fahaefatra amby roapolo jona ho avy zao eny amin'ny village voarany tatapenaka. Ataovy zay mety fa ny andro fety. Sponsor média, Jumin, Jumon, ABC TV, ABC FM 90, la 7. Misaotra anao ho tsy misaraka amin'ny ABC News amin'izao alina izao. Hatony isan-kerinandro rehefa zoma tahaka izao no hitondrana aminao ny fintin'ny fandarana talan-kevitra izay nandeha teto amin'ny ABC Omaly Alakamisy. Andriamatoa Ranaivorazy Raobelona Feno izay mpampiofana momba ny fifidianana no vahintsika eto anatin'izany fandarana izany. Ny manodidina ny raharaham-pirenena izay mafana amin'izao fotoana izao toy ny fifidianana moa ny tena ny fatohan'ny ady hevitra. Raha ato anatin'ity fanadihadiana ity ary sy ny fintina mahakasika izay. Maro ireo fitarainana manodidina ny fifidianana solombavam-bahoaka farany teo. Raha ny fanazavan'ny mpampiofana momba ny fifidianana izay nivahiny tao amin'ny fandaharana talan-kevitra Omaly Alakamisy dia azo nakana lesona tsara ny tranga tamin'ny fifidianana filoham-pirenena farany teo. Miainga eny amin'ny lisim-pifidianana ny fanatanterahana ny fifidianana hatramin'ny fanisambato izany saika manodidina ny senihatrany izany tranga izany raha ny fanazavana. Io no mampaitra-panontaniana le fahaleovantenany seny mihitsy zany hoe mitondra fivoarana ve tamin'ity fifidianana solombavam-bahoaka ity satria radiniana ny lalàna sasatsasany nampiariny seny a raha ohatra ka hoe raisintsika ohatra ny faminonan'le corsage ao anatina bulletin unique io moa afaka nataon'ny seny tsara mihitsy ny teny hoe rehefa misy lavitondro a na misy x ao anatin'ireo kazy anakefatra ao anatin'le bulletin unique iny a dia tsy maty zany zany hoe nisy zavatra azo namboarina ihany zany rehefa ohatra koa ka hoe voasoratry ny lalàna mazava tsara mihitsy a fa stylo a bi no anaovana corsage na lavitondro ho an'izay tsy mahay manoratra moa zany nefa moa rehefa nanazava koa ny seny tany amin'ny fampiofanana dia indraindray izy miteny fa na resaka feutre ara dia mety zay indrindra no tiako atongavana amin'ilay resaka celereto io hoe tsy afaka nanao ny asany tanteraka zany ny solotenany natoko sy ny fikambanana tany anatin'ny fokontany tamin'ny fanaraha-mason'ny fifidianana zay no nahatonga lesoka be dia be ary tamin'ity fifidianana solombavam-bahoaka ity a dia tena niverina tanteraka ilay lesoka zay no nahatonga an'ilay hoe avaiza ilay lesoka tsy fahampiana traikefa ve sa misy finiavana mihitsy satria efa lesoko anyverimberina foana izy io ary tamin'ity moa dia hitantsika mihitsy ny fitarainany kandida rehetrarehetra fa be dia be no anaran'ny lisitry ny anaran'olona tokony fidy ary efa nifidy tamin'ny fifidianana filoham-pirenena voalohany sy faharoa teo a fa tsy tafiditra atao anatin'ny lisim-pifidianana. Voaresaka ihany koa ny tsy fahatombanana samihafa tamin'n'ity fifidianana solombavam-bahoaka ity. Ka tamin'ity indray mitoraka ity zany akoatran'le hoe confrontation ana PV a dia tena maro tamin'ny toerana aloha zany nisy mihitsy zany a ohatra vitsivitsy no tanysika amintsika ohatra ny hoe tsy fahampiana bulletin tao amina toeram-pifidianana anankiray nisy a ny fahaverezana karne ary raha izany zavatra zany a no idadavanao porofo dia ny fatahoran'ny olona amin'ny jorona vavolombelona dia tena manahirana azy amin'izao fotoana izao fa azadiny fa nyratsa mangaika ny seny ho ny voan'ny fokontany a dia nylehibe ampokontany any ambanivohitra zany lehibe ampokontany zany a dia tena manana ny toerana moa izay ary anisan'ny olona mbola tena atahoran'ny olona ary indrindra moa amin'izao fotoana izao a miara-miasa amina fitondram-panjakana dia tsy maintsy misy ihany koa no mety baiko midina avy any ambadimbadika any rehetrarehetra any a ny mety tsy maintsy ampandaniana zay kandida natolotry ny fanjakana mitea moa zareo hoe tsy kandida mpanjakana le izy fa dia kandida natolotry ny fanjakana ary zany baiko midina zany dia efa misy amin'ny fomba hoana moa no azahoanao porofo amina resaka fanomezana baiko midina amin'ny fomba hoana moa ny azahoanao porofo amina faverezana karne ao anatina biropifidianana. Ady ho any rehetra hoy izy no natao nandritra ny tolona samihafa hatr'izay saingy mampametra-pantaninany maro ny tranga amin'izao fotoana izao sy ny ho avin'ny firenena aorin'ny ity fifidianana ity.
lafombavao afako saindray entonja fanazavana mikasika ny fironga tsiny zaza tsita ny teo anivo ny polisy pirenena io marena io Janitatra hatramin'ny volana janoary no makaty miisa 4 sy 8 ny fitarainana voarainy teo anivon'ny tsaralalana sy ny polisy tao anosy amin'ny akabeny fitsoana eo anivon'ny tokantrano no tena betsaka na ilay antsoina hoe fuga arantsika ny fanendadiana teo amin'ny sarany andry razamanana Tao anatin'ny andro maromaro izay no nahitana nitsangana fahaverezan-jaza. Voambolana eny matetika ny hoe ala-jaza. Nitondra fanazavana ny polisy pirenena fa ny fitsoana ao an-tokantrano no betsaka misy amin'izao fa tsy ala-jaza. Mila vahana tsara ireo tranga ireo mba tsy hampisavorovoro ny sainy rehetra raha ny fanazavana. Dia tranga iray izay fanerena kely sy mifanohitra amin'ny safidin'ilay zaza sy indray mandehany ataon'olona mankoatra ny ao an-tokantrano mba hampiororoana ireo ray aman-dreny. Na niavana kaky amin'ny fangatahana folo na samba hafa ho takarin'ny fahavelomana sy ny famerenana ilay zaza. Ny ara-jaza izany dia sindray iray ao anatin'ny sehetry ny antsoina hoe fahaverezan-jaza. Koa tokony hoay tsara ny manavaka azy ireny. Ny zaza very, ny zaza mitsoka ny ray aman-dreniny, ny zaza misy nangaratra na ny zaza ireny. Amin'ny akabeny fitarainana 5 no voarainy eo anivon'ny polisy misana ny zaza tsy ampitaona. Nanomboka ny volana janoary hatramin'ny andro any. Miisa 7 ny fitarainana voarainy PMPM anosy, 7 sy 7 kosa ny tao tsaralalana. Mitotaly 4 sy 8 zany. Ny 5 sy 7 kosa dia nampilaza ny polisy fa efa hitany ireo zaza. 8 sy 10 tamin'ny tranga dia hita ny polisy mivantana noho ny fikaroana. Ny 7 sy 10 amin'ireo 4 sy 8 kosa dia fitsoana ny tokantrano. Vehivavy eo anelanelany 5 hatramin'ny 8 taona no betsaka amin'izany. Asika le ny antony. Ny antony a mampatonga le fitsoana rehefa filazany le mampatonga ny stresita le kavitra teo. Nafana tsara mihitsy hoe ala-jaza sy zaza mpitsoka tao an-tokantrano. Ny matetika ny mampitsoka an'ankizy an-tokantrano a, mazava zany ny fiainana an-tokantranony. Bedin'ny ray aman-dreny izy no miantony maro samihafa. No miantony ohatra hoe miady eny anivon'ny fiarahamonina eny, eny an-tsekoly ohatra. Ela be ny ankizy a mangalatra kolazy. Mitombony kolazy tsy voalohany tratra, dia matahotra ho bedy a, tsy mitahotra antsony izy. Fampitaritarika amin'ny namana arivariva vo tafo mieritreritry mody a dia efa tsy tafaverina ntsony a dia matahotra obedy a dia lalotsy mody ntsony manombonomboka eo manomboka amin'ny 4 5 10 taona efa manomboka mahaihay fitiavana ndray akizy a manao ny ataony any izy a dia taraka indrindraindrindra ny vehivavy lehilahy masaby miaritra bedy any any hatrany fanakizy vavy a Ny antso kosa ny polisy pirenena raha toa ka misy tranga tahaka izany mba hampandreny tompony andraikitra avetrany. Nanindry ny mikasika ny fandefasana filazana any anaty tambazotra sosialy ireny ihany koa ny polisy, filazana izay tsy manana lanja eny anivon'ny fitsarana. Manoloana ireo filazana anaty tambazotra tserasera maro. Ny ministeran'ny firenena dia manaitra ny fahatsovantenantsika mpiaramonina sy tompony andraikitra rehetra. Mba hifanomentanana manomboana zavaovoro aterekireny fampitamboovoro reny. Ary tena ihany koa fa ny filazana anatin'ireny tambazotra tserasera ireny dia tsy manana lanja ara-pitsarana koa sarotra ny hitondra fanadihadiana avy an-trano. Noho izany, entanina tsirairay mba hanatona avy an-trano ho sampandraharan'ny polisy manerana nosy rehefa misy tranga miseno na mampiahiahy mahakasika famotokonana ny ain'ankizy. Tsara ve trany manatona ny polisy pirenena ny tompony andraikitra eny fotony raha misy ny trangana fahaverezana zaza toy izao. Misy ihany koa ny laharana maintso ahafahana mahazo ny polisy pirenena dia ny laharana 7/100. Eo amin'ny tontolon'ny fitsarana kosa indray mbola vitsy ny olona no mahalala ny fisian'izany atao hoe mpahay na ny expert izany.
amin'ny kapeany sy eo amin'ny fitsarana no ilana izay pahaizay na izany azy dia misy ny olontsotra afaka makapahay andalina akana hevitra na ihany koa andinika mikasika raharaha iray isan'ireo raharaha maro ilaina pahay ohatra ny momba ny fananantany sy mikaela raha maro lasy ianjara mananjoelina Manerantany samy manana ny expert na ny pahay azy avy ny fitsarana tsirairay. Ho an'i Madagasikara misy 50 izany amin'izao fotoana izao. Lalana 750 tsipika aotra 650 tamin'ny taona 750 sy 700 serivo no nananganana izany. Voafaritra ao anatin'ity lalana ity fa tsy maintsy mpiasa tena ny pahay iray. Raha misy ny raharaha ilaina pahay amin'ny fitsarana dia tsy tokony hisy ny fiandaniana ataon'izy ireo. Manampy amin'ny fitadiavana porofo, manamora ny didim-pitsarana ihany koa izy ireo. Isan'ireo raharaha maro, misy eny amin'ny fitsarana ohatra ny momba ny fananantany, raha ny fanazavan'ny pahay iray momba izany. Tena mila anay izany, dia manao evaluation izany. Evaluation ny fananan'olona izany eo anivon'ny banky, ho anivony dia ny microfinance ireny izany amin'izao fotoana. Eo anivon'ny fitsarana dia ohatra hoe misy ireny tany izay alainy ny fanjakana izany no fanasoavam-bahoaka. Dia raha misy olana izany eo amin'ilay tetibidin'ilay tany izao alain'ny fanjakana dia mila anay koa ilay tompon'ilay tany. Fa ny procédure civile izany amin'izao fotoana izao dia mbola tsy mametraka mihitsy hoe tsy maintsy maka ny avis conforme le pahay izany tsy voatery izany ny fanjakana fa arakaraka ny tiny conviction le mpitsara ihany izany le izy manampy sy manatsara ny tontolon'ny fitsarana no tena ilaina ny pahay saingy vitsy no mahalala ny fisiny izy ireo raha misy ihany koa ohatra loza dia izy ireo no miditra an-tsehatra manao ny tombana sy ny zava-misy rehefa miakatra tribonaly ny raharaha dia ny mpitsara no mahalala hoe amin'ny fotoana inona ny tokony akana an'ilay izy misy vofo manomboka mihitsy ara la raharaha dia efa tendrena ny pahay misy moa eny ampivoana eny dia matsapa mpitsara hoe tokony akana pahay ity dia manendry izy dia amin'izay fotoan'izay fa tsy manendry tena izany ny pahay satria ny zavatra fantatra dia hoe ohatrany tsy dia fantatra loatra ary na ny vahoaka izay misitraka amin'ny fitsarana justiciable ny acteur de justice koa ireo izay mpiasa ao aza dia mbola tena tsy dia mahafantatra nisy ny varavarana misokatra izay naharitra 2 andro na ampahafantarina ny mahakasika izany atao hoe pahay izany etsika izay natao tao amin'ny cour supreme manosy mikasika ny fanadinam-panjakana kosa indray rahapitso no hanomboka ny fanadinana ho an'ny taranja fanatanjahantena nisafidy ny lomano ho an'ny mpiadina bakalôria adina voalohany amin'ny bakalôria amin'ity ataona ity izany efa vita kosa ny lomano ho an'ny BEPC raha ny fanazavan'ny sekoly nanaovanay fanadiadiana tsy mbola misy ny tetiandro amin'ny EPS ho an'ny BEPC tsy mbola nisy ihany koa ny taratasy fiantsoana na ny convocation ho azy ireo arantsika ny antsipirianjay eo amin'ny sarin'ny andry razamanana Jean-Pitso Maraina no hanatanterahana ny adina voalohany ho an'ny fanadinana bakalôria eo amin'ny taranja fanatanjahantena amin'ny safidy lomano ao amin'ny ANS. Ho an'ny fanatanjahantena amin'ny ankabeny kosa dia tanterahana manomboka ny 5 aogositra izao ho an'ny eto Antananarivo renivohitra. Manomboka ny 8 jolay kosa ireo misitaka ny renivohitra. Mampiavaka ny tamin'ity taona ity ny fisian'ireo vonjaina amin'ireo toerana nanaovana EPS amin'ny adina antsoratra amin'ny bakalôria kosa misy 5% ny hevitoeram-panadinana 33 eto andrenivohitra 28 kosa ny misitaka Antananarivo renivohitra ny tombo 5 kosa ny hevitoerana mihoatra ny tamin'ny heritaona ny antony moa izany dia ohatra ny santorena lasora ny tombo ny sampiadana nefa ny ankizy aveny lasora dia tiatanady foana no manao ny examen izany hoe eny faravohitra na eny andohalo sahala amin'izany koa ny any ambomangakely sokafana kosa tany any ambomangakely satria lasa ny anansana sy ampasapiso tanàna 5 izany no manenjika manao fanadinana ny ankizy
ni alarbi ana bato manga ko santora vovao zany indre a raison de sécurité fanakaiky kokoa amin'ny gendarmerie zany teny sokafana le santora nenala vorondray a de naniena ra ny sampiadina dreto tampitonty de ny sampiadina fa nenala voro kosa de tombo valambe mpolo mizato zany tsy maintsy namorona santora vovao zany tsy mazaka tsy le santora Wany BPC efa vita ny taranja lomano tsy mbola nisy kosa ny tetiandro mazava amin'ny anatanterahana ny EPS amin'ny safidy hafa ny EPS ny preuve EPS ny BPC moa dia mbola tsy misy filazana mbola tsisy filavatsana avy any amin'ny mpiandraikitra mahakasika ny convocation an'izany EPS dia mbola miandry tokony izy zany dia efa tokony mandeha amin'ity volana jiona ty zany ny EPS fa dia atreto aloha mbola tsisy filazana avy any amin'ry zareo tompony andraikitra dia miandry ny fandaminana avy amin'ny zareo tompony andraikitra raha tsy ahivina raika amin'ny sifosy roanjato sy telo arivo sy fito alina ny isan'ireo mpiadina bakalorea tamin'ity taona ity telo sy valonjato sy fito arivo sy enina alina ho an'ny baka amin'ny ankabeny valo amin'ny valopolo sy efajato sy dimy arivo kosa ny baka teknika Ivadika amin'ny lafim-baovao sosialy isika zaza tratrany tsy fanjarin-tsakafo mahery vaika miisa dimy arivo any amin'ny faritra atsimo no ahazotoana ara-tsakafo antsoina hoe plum peanut avy amin'ny fanjakana japonais karazana sakafo fenotrikaina sy manampilanja aingana ny plum peanut ireo tena tsy ampy sakafo no omena azy ka misy ny fanaraha-maso akaiky ny fahasalamany amboazary ambovombe ampany bekily belo betioky taolaniazo ary tsiombe no izarana ireo toana ara-tsakafo ireo mariana fa ny valo isanjato ny zaza latsaky ny dimy taona no tratra ny tsy fanjarin-tsakafo mitarazoka eto amintsika araka ny tatitra ho an'ny enim-bolana voalohany ity taona ity kaominina efatra amby roapolo amin'ny efatra amby dimampolo amin'nyzato no ao anatiny ireo kaominina marefa amin'ny resaka tsy fanjarin-tsakafo eo ampamolavolana ny drafitra ampianana io ta io ho dimy isanjato ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka amin'izao fotoana izao tafiditra ao anatin'izany ihany koa ny fijerena ny fahasalamany ny reny sy ny zaza handeharantsika ny fanampanazavana mikasika izay misy fanafody a sady sakafo izy io atao hoe plum peanut zay ny anarany dia izy io zany a omena ny ankizy tratra ny tsy fanjarin-tsakafo mahery vaika tsy misy fahasarotana zay eo anivon'ny CSB zany a no mampiasa anazy zany dia ireny ankizy tratrany ire zany a nenanany enim-bolana ka hatramin'ny sivy amby dimampolo volana zany a no omena anazy izy io zany a dia omena fiofanana mihitsy zany a ny mpiasan'ny fahasalamana nyvony CSB zany momba ny hoe inona zany le hoe tsy fanjarin-tsakafo mahery vaika dia misy kritera zany a ahafahan'le ankizy a miditra ao anatiny dia efa misy ao anatin'le kritera zany le zaza dia mahazo a io fitsaboana io dia rehefa mahazo an'io zany le zaza le ankizy a dia mihinana an'le izy a isan'andro mandritry ny ray volana sy tapany satria raha tena hoe lasa any amin'le zaza mihitsy tena hoanin'le plum peanut a dia tena sitrana izy a voagire zany le tsy fanjarin-tsakafo amin'izay fotoana izay fa mbola manamafy sy maneho ny ezaka ataony momba ny ady amin'ny fampiasana ankizy ny vondrona eropeanina tsy ho an'ireo firenena mpitsiambana ao amin'ny any no tanjona amin'izany viana lehibe izany fa ho an'ny firenena manera-tany indrindra ho an'ny tany an-dalam-pandrosoana izay mbola ahitana ankizy tsy amin'ny taona miasa sy manao asa tery vozona ankolaka ka tsai ny vondrona eropeanina ny ahatsara ny ho avin'ny zaza sy ny tanora rehetra ka itoy sy ahatsara ny fampandrosoana maneran-tany namafisiny izany tao anatin'ny fanambarana nataony tamin'ny fankalazana ny andro maneran-tany iadiana amin'ny fampiasana ankizy ny roa ambin'ny folo jona lasa teo halatsika ny makasika izay faindohan-draharaha ny vondrona eropeanina ny fiarovana ny ankizy sy ny ady amin'ny fampiasana ankizy eo amin'ny sehatra rehetra indrindra eo amin'ny lafin'ny fampianarana araka ny fanambarana nataon'ny vondrona eropeanina izay solo any Frederica Mogherini dia mahatratra roa amin'ny dimampolo amin'ny zato tapitrisa ny isan'ireo zaza mbola tsy ampy taona misehatra sahady amin'ny asa
Sony ireo zaza ireo no miaina ao anatin'ny tontolo madio sy mandrato fianarana. Toy ny zaza rehetra, hoy ny teo anivon'ny vondrona. Nanararaotra nanamafy ireo azon'ny ankizy, nandritra ny fankalazana ny andro maneran-tany, hiadiana amin'ny fampiasana zaza, ny 12 Jona, 12 sy 2 arivo lasa teo ihany koa, ity firaisam-by eropeana ity. Araka ny andinin-dalàna, laharana faharoa amby telopolo ao anatin'ny satamfehan'ny vondrona eropeana, dia voarara tanteraka ny fampiasana zaza tsy ampitoana, ary mananjoa ho voaro eo amin'ny tontolon'ny asa sy ny tanora. Mila mavita ny fianarana ilainy ny ankizy, izay vao miditra amin'ny sehatry ny asa. Mila mifanaraka amin'ny taonany ny diplaoma nanany, ary ny asa ataony, ny karama ray sy ny tanoram-piasa iray. Mananjoa izy hisitraka ny fanaraha-maso ara-pahasalamana, ny fandriam-pahalemana, ny fanabeazana sy ny fitomboana ara-moraly sy ara-tsaina, ary ara-batana mba ho tomombana tsara ireo rehetra ireo. Mankalaza ny 70 taona nananganana ny fifanarahana mikasika ny fiarovana ny zon'ny zaza, ny fikambanana eropeana amin'ity taona 17 sy 2 arivo ity, izay vato fehizoro iraisam-pirenena ho fiarovana ny ankizy sy takiana hatrany ny anajana ny zon'ny zaza. Mametraka tanjona sy vina ho tanterahana entina hampandrosoana ny firenena mpikambana rehetra sy ireo firenena maneran-tany ny firaisam-by eropeana. Targetra apetraka ny ahatanteraka izany hatramin'ny taona 25 sy 2 arivo. Mikasika ny fitaterana kosa indray, miisa 350 ireo taxi be voasazy ao amin'ny zotra de kooperativa mampitohy ny vato amin'ny vasakosy ho fanatsarana ny fifamovozana sy ho fanajana ny zon'ny mpandeha, dia nandray fepetra ny kommune nataoriny ny fanaraha-maso izay nataony tompon' andraikitra. Lisansa 20 no tsy ara-dalàna ary tsy mahazo miasa mandritra ny 10 andro ireo taxi be voakasika izany. Misy taxi be miisa 70 hafa amin'izy ireo sasy tsy asa mandritra ny 10 andro. Raha ny fitarainana voaray tsy manaja ny mpandeha sy ny lalàn'ny fifamovozana ny mpamily sy ny mpanampy azy, misy ireo sady mandeha no mampidina olona ka mahatonga ny loza sy ny faharatrana. Ao ihany koa ireo minitra tsy mahita ireo olona manakana eny amin'ny toerana voatondro fa mifanenjika sy manao izay hahatongavana any amin'ny fiantsonana be olona. Rehefa tafiditra ny olona ka tsy mahita ny polisy, dia atsangany avokoa ireo izay rehetra mipetraka amin'ny lalatsara mba hahafahany mampiditra olona misimisy kokoa. Misy koa ireo mpamily izay miodina an-dalana. Noho izany, mpamily efatra no nahazo tsy mahazo miasa ao anatin'ny zotra intsony. Lafim-baovao hafa kosa indray, misaona ny kayamba malagasy no dimandry maraina io tamin'ny rora sasany i Théodore Stéphane, fantatry ny maro amin'ny solona anarana hoe Dors, isan'ny andrarezin'ny mozika kayamba moa izy. Vatolampin'ny mozika no iantsoan'ireo mpanakanto namany azy naratra tao amin'ny hôpitaly ben'ny Tomasiny izy izao nindaosy ny fahafatesana izao. Ho an'ireo mpankafy ny gadona kayamba dia efa tsy zoviana intsony ireo irany toy ny tsy nampoziko tsy anjaza. Mbola tsy fantatra ny fandaram-potoana mikasika ny fandevenana eo ampandaminana izany fianakaviana. Izahay eto amin'ny ABC dia miratra finoana feno an'ny fianakaviana. Aza vila filena lutra zawa manana kwi Fana dena chimu kongayu mbaulu mbelu manera Kama na tena shima tuke fayita zara vauva Naona kusaki kyantu sirana ule kundu latie Eferi na wanga, mapadisu na wai, munandawa na weti Fanilete naranao, fanobo welingeli na kasari ya mpanenda Asa kusareza imba yete, chao pala ifuku iso mande Na eferi maungao, malayedo, malayedo Ivadika amin'ny maresaka iraisam-pirenena isika manomboka eto manameloka ny Iran ho tompon'antoka tamin'ilay fanafihana ny tranga atao amin'ireo sambo mpitondra solika atao amin'ny ranomasiny Oman. Ny firenena amerikanina omaly no nampafantatra izany izy ireo tamin'ny alalan'ny sekretera-panjakana Mike Pompeo.
Ny orona tsara nalefa ny amerikanina avy eo anivon'ny tafika mpanaramaso ny Eltrany Hormoz no netina izy ireo porofo amin'izany. Naneho ny tsy fahafaliany ny iranianina manoloana izany ary nambarany fa John Bolton mpanolosaina eo anivon'ny fandriampahalemana iadidian'i Donald Trump no tomponantoka amin'ny raharaha. Andehanantsika ary ny fanadihadiana eo amin'ny sarin'ny France 24. Hatramin'ny omaly, manoa ny fiampanganan'i Iran amerikanina ho mpitarika ny famonoana sy fanafihana ireo sambo lehibe mpitondra solika roa dia ilay sambo norveziana sy ilay sambo japone. Tao amin'ny faritry ny Detroit any Hormuz no nitrangan'izany fanafihana izany. Ity toerana ity izay mampifandray ny golfa Persika amin'ny golfan'ny Oman izay manakaiky ny sisitan'ny Iran. Araka ny fanambarana nataon'ny tafika amerikanina dia manana horonan-tsariporofo izy ireo naritra ny fanaraha-maso maneho ireo olon'ny gardien de la révolution islamique na ny GRI izay avy amin'ny miaramila matianina iranianina nanongotra ireo bomba izay tsy nipoaka tamin'ny sisiny iray amin'ireo sambo mpitondra solika nisy nanafika ireo. Mbola nanaparitaka sary hafa ihany koa ny kaomandin'ny foibean'ny tafika amerikanina maneho ireo bomba ireo mialohany nanalana azy. Maloana ity tranga ity naneho ny fiampiangany any John Bolton na mpanolotsaina eo anivon'ny fandriampahalemana iadidian'ny Donald Trump sy ny Prime Ministra Israelianina Benjamin Netanyahu tao amin'ny tambazotra Twitter ny lehiben'ny diplomaty iranianina nandritra ny filakevitry ny fandriampahalemana eo amin'nivon'ny firenena mikambana dia nangataka ny amerikanina ny ampitsaharina ny alatra sy ny fanafiana. Nanambara ihany koa ny sekretera jeneraly ny firenena mikambana fa tsy azo ekena ny fisian'ny ady ao amin'ny golf. Fa eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena izay hatrany sy nidina an-dalambe androany ireo vehivavy mpiasa any Suisse mitakiny ampitoviana ny marikarama ho an'ny lasiny vavy. Fa reo eo amin'ny tantaran'ny Suisse moa izao fitakiana ataon'ny vehivavy izao. Nitakiny fanajana ny vehivavy sy ny fanatsarana ny herisetra tao amin'ny ihany koa izy ireo naneho ny tsy fifaliany tamin'ny alalan'ny fitondrana fitafiana miloko volomparasy ary nitondra sorabaventy ireto vehivavy ao a Suisse ireto. Ho an'ireo tsy afaka nanao ny fihetsiketsehana hatramin'ny maraina dia nasaina andaony toeram-piasany tamin'ny telora sasany ariva ora tany antoerana. Io ora io no voatondro fa manomboka miasa maimaimpoana ireo vehivavy any Suisse raha ampitahaina ny ora sy ny karama tany Genève nisy fikambanana ny ady ho an'ireo izay matahotra ho voaroka amin'izany. Dia izy ihany koa tompoko lahy sy tompoko vavy no namarina ny fampalambavao amin'izao ala izao ankasitrahana felonana taminay hatramin'ny farany ary mahavitaonao amin'ny manaraka indray. Netoa vous a présenté ABC News. Netoa, Neti Vera. VTI, une société de conception, de fabrication, d'installation de portes et fenêtres en aluminium, volets roulants, rideaux métalliques, véranda, ainsi que vente de vitres et tôles. VTI vous présente ABC News. VTI, prêt à vous servir.